Fala, merhaba, sikarita panaraka stapo mbato tagasin tenaku. Androani sika dende residezindai vo malaza amizao fotoana izao a. Toy ny mazatra izany moa dia famitinam-baovao no entina amintsika eto mbato tagas. Ka horisantsika amizany ireto teboka manaraka ireto. Eo amin'ny tontolon'ny mozika, nanetrany maro ny filazan'ny Kenina fa niala ao amin'ny tariky Mazy 4 izy ka hanao ny projean'ny vaovao manokana izay tsy iarahana amin'ny tariky Mazy 4 intsony. Eo amin'ny lafatsy fanipalemana indray dia nahatratrarany lehilahy iray izay mpanapadoha zazavavy teny faravohitra. Mbola ao anatin'izay tsy fanipalemana izay hatrany dia any Mevatanana ahiana ho misy hitahita amin'ireo voasambotra izay tamin'ny raharaha famonoana mpandraharaha iray tany Mevatanana tamin'ity herinandro ity. Eo amin'ny lafiny ara-politika, nijery ny fanamboarany tetikasa ankohonana miarina tany Itasy Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ity andro androany ity. Famelohan'izay dia azadiny manao komantera ambany ity video antsika ity mba hahafahana mandravina andriny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Azadiny ihany koa milaiky ny video antsika ary azadiny toraka izany hatrany miabone amin'ny sainatsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amintsika tonga tamatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrela isika fa avetrany tonga devavany ndaoary. Fantatra tamin'ity andro androany ity fa tao amin'ny faritra Itasy ny filoha Andry Rajoelina no nanao fidinany fotsiny voalohany ho marika ny fanombohana amin'ity taona 2024 ity. Tao amin'ny tanàna Fiafiaramanga sy tsy mahabe omby faharoa no nisantarany izany anatin'ny kominina Ambomiandry eo anivon'ny distrika ny Rovonimamy. Hametrahana tetika asa ankohonana miarina ireo toerana ireo. Ny tetika asa ankohonana miarina dia fandaharana asa anisany napetraka ny filohan'ny repoblika. Izy io dia tetika asa hanome tantsoroka ny vahoaka sahirana, izany hoe hanaovana tanàna vaovao ao amin'ireo toerana voalaza etsy ambony ireo. Hametrahana fotodrafitrasa feno ho an'ny mponina hahatongasa hahaleo tena hivoitra amin'ny fiainana. Homena fiofanana amin'ny famokarana ireo vahoaka ao. Hatosika hahay hiary mifandraika amin'ny fambolena sy fiompiana sady hampiofanina. Rehefa hita fa nahavita tsara ny zavatra nandrasana taminy dia ho azo ny avy hatrany ilay toerana. Raha ny fanazavana dia mitovitovy amin'ny fandaharana asa ty travera ihany ny ankohonana miarina. Homena taradalana ireo mpisitraka ny tetikasa ary homena certificat d'occupation noho ny avy eo. Rehefa tapitra ny dimy taona nijerena ny fivoarany fiainana, ny asa fitadiavana sy famoronana nataony ary tafita tamin'izy ireo ihany koa ny tanjona tiana natao dia afaka dimy taona vao omena titra ireo misitraka. Izay sy izay ny ako ny dian'ny filoham-pirenena tany amin'iny faritra Itasy iny tamin'ity andro androany ity. Eo amin'ny lafin'ny mozika indray dia nitsodranony Kenina mikasika ny tetikasany vaovao nitarika Mazy 4 tao amin'ny pejy Facebookiny. Nilaza i Kenina fa hisehatra amin'ny mozika sy hananitra ny kanto malagasy ihany fa hivadika gadonkira amin'ny endriny hafa mihitsiny. Tsy nolazainy aloha hoe inona io gadona io fa amin'izao fotoana izao dia efa manana hira azo aseho izy saingy mbola miandry fotoana. Tsy nisy ny olana teo aminy sy ny tariky fa hisitaka kely izy ary mety mbola hiverina ihany. Tsy ahivina fa 20 taona mahery no niaraka niozina tamin'ny tarika Mazy 4 i Kenina. Izy sy bebaka no niaraka tamin'izany fotoana izany ary nataony olona hoe lala sinoro ka tsy ny fankafoy fa ny fampitondra ohatra ny mpirahalahy. Dimy taona miloana izany nefa no efa ampinamana izy roa lahy ary samy niaraka nankalazany fahatelopolo taona ny tarika Mazy 4 ihany koa. 8 taona i Kenina amin'izao fotoana izao ary nientiny tarika toy ny mpiraitam-po mihitsiny. Nilaza izy zay fa tsy hay hadinoina ny zava-bitan'ny Kenina tao amin'ny tarika Mazy 4 ka noho izany ara dia mitsodranony Kenina hahavita soa amin'izay projean'ny vaovao izay. Eo amin'ny lafin'ny tsipadripalemana indray dia efa nisamborin'ny mpisanjo filaminana ny lehilahy izay nanapadoha ny zaza teny faravohitra talohany izao natratrara anazy izao fa saingy mody dala foana rehefa tonga ny famotorana dia alefa mody avy eo. Mahoroka eny faravohitra ny raharaha fanapahandoha. Tsy misy izay tsy mahalala ity mpimasy ity raha teo eny amin'ny manodidina eny hatreny ambondrony. Raha ny loharanom-baovao dia manofa-trano izy io ary efa taonany maro no voalaza fa tsy mandohofan-trano akory. Matetika ihany koa izy mihetsika tampoka toa manao fihetsika fahafa izany. Mitabataba manakorontana fiarahamonina na dia amin'ny alina azy. Indraindray izy tombasana rano ny vatany manontolo ary misy fenon'ireny ody ratsy izay ampiasainy ireny ilay rano androany. Matetika koa izy mitondra olona ao aminy ary mampandrolona ao mihitsy ary lehilahy daholo no ampandrony ao matetika amin'izany fotoana izany. Efa imbetsaka izy no nandrahana olona na nampitahotra saingy tsy sahy azy ny mponina izay efa mahafantatra tsara fa mpanao ody ratsy ity lehilahy ity fa matahotra daholo. Talohany izao fisamborana azy izao dia voalaza fa efa intelo voasambotra izy satria nanakorontana. Iray amin'ireo nanakorontana tamin'ilay fitokanana anirova tamin'ny taona lasa ihany koa ity lehilahy ity. Efa nentiny mpitandro filaminana ihany koa izy tamin'izany satria nanambana antsy olona. Ny fanenjehan'ny polisy tany anaty elakelan-trano dia voasambotra. Ny ampisin'iny ihany izy dia navoditra satria rehefa natao famotorana dia voalaza fa manao mody lasa-dala izy ka nalefanody. Mivazavaza be izy amin'ny alina rehefa eny aminy. Miantsantso be hoe biby izaho mpimasy dia miara-matory amin'ny rajako ary vonoina hono izy fa tsy maty. Miampiny ompa vararaka. Tsy hay na mamondrongony sa mamonina ity lehilahy ity. Mandrahona fa raha miantso polisy ny olona dia hodorany. Noho n'io dia matahotra ny mpiaramonina
aminy sao tafaverina eny amin'ny fiarahamonina ity olon-dratsy ity izao izy voasambotra nanapadoha an'ilay ankizy vavy iny izao indray. Tsy hivina fa notapahany ity lehilahy ity mihitsy ny lohan'ilay ankizy vavy ary navelany teny amoron-dalana ny vatany. Raha ny angom-baovao dia nateriny ity lehilahy ity teny amin'ny doany andranoro ny lohan'io zazy io. Rehefa nataony fikarohana dia voasambotry ny polisy ny sahana ny ady amerika bevava teny faravohitra ilay mpimasy. Tsy vitany novonoana fotsiny fa narahany ilay mpimasy fanolanana ihany koa ilay zazavavy. Raha ny vaovao farany dia niatrika mpitsara mpanao famotorana ny lehilahy izay voalaza fa mpimasy mpanolan-jaza ity ary nahiditra mponjavonjy maika eny Tsiafahy. Mbola amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana ihany, mbola voatazona ao amin'ny zandarimeva tanàna ireo olona dimy voarohirohy ho nahavandoza namony nahafaty tamin'ny fomba fiainana bibiana an'ilay mpandraharaha mpanangom-bokatra antsoina hoe Dina Andriantsaramahazo Mamiarisoa. Efa vita ny famotorana nataon'ny mpitandro filaminana, andrasana hiakatra fampanoavana izy ireo. Hatreto raha ny angom-baovao azo dia toy tsy fahasalamana ny mpitsara tokony handray an-tanana an'ity raharaha ity ka mahatonga ny dosie mijanona ao amin'ny zandarimerem-pirenena. Ireto olona dimy ireto kosa dia tazomin'ny fianakavian'ilay mpandraharaha ho navanina ny famonoana. Misy amin'ireo no voalaza fa mpaniraka fotsiny ary ny sasany namita na nandray anjara mivantana amin'ilay famonoana. Iray amin'ireo ilay mpandraharaha be rivotra 55 ao ihany izay voaroaroa amin'ity raharaha ity. Io indray dia ahina ho anisany naniraka an'ireo jiolahy hanao ny famonoana satria voalaza fa anisany mandelingelinazy ny fisian'ity Dina Andriantsaramahazo Mamiarisoa ity izay mpandraharaha tahaka azy ihany. Efa voaroaroa amin'ny raharaha hafa ihany koa io olona io kanefa noho ny izy mahitahita dia tafavoaka foana. Iray amin'ireo voasambotra ihany koa dia voalaza fa ho anisan'ny dahalo mifandray tendro tamin'ilay dahalo mpanao fakanan-keriny atao hoe Tsaramiandry Velomiaina Mahatombo Fernand na fantatry amin'ny solonarana hoe Zaman Fola. Matoky tanteraka ny fitsarana ireo havany namoy ny ainy mba hanaraka akaiky an'ireo olona dimy izay voasambotra ireto izay tena ahina mafy ho nanatanteraka n'izany famonoana izany. Izay raha mahakasiky ny video ntsika androany ity tompoko lasy tompoko vavy manasantsika hatrany hanao komantara ambany ity video ity mba hahafahana mandravina ny hevitra rehetra ireny anaovantsika video manaraka eo. Manasantsika ihany koa ilaiky ny video ntsika ary manasantsika tanandro hatrany iabone amin'ny chaîne mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amintsisy tao matabata gasy. Tompoko lasy tompoko vavy mangasitraka de mirary soa.
tsigny.